Mitohy ny fiomanana samihafa hiatrehana ny fifidianana filoham-pirenena. Anisan'ny asa mandeha amin'izao fotoana izao ny fizarana ny karapifidianana. Raha ny zava-misy ao Fianarantsoa dia mizotra tsara ny fizarana ny karapifidianana araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Sete Rajoelina. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Mizotra tsara ny fizarana ny karapifidianana ao amin'ny distrika ny Fianarantsoa voalohany araka ny tatitry ny solombavam-bahoaka Sete Rajoelina efa mizara ny karapifidianana avokoa ireo fokontany any an-toerana. Za manokana zao dia efa tonga tao amiko ilay solotena ireny nanatitra ny karapifidianana, dia iny moa manao sinenikaratra sy manoritra ny anarana amin'ny kahie zay ianao ahafantaran'zareo, tsy haiko akise de réception nga manao fahafantarako azy a. Fa raha ny ao amin'ny distrika ny Fianarantsoa voalohany a dia mizotra tsara ny fizarana ny karatra izay ataondrareo aloha. Maloana ny vaovao mihely milaza fa manao soniny lisitry ny mpifidy ny olom-pirenena maka ny karapifidianana dia nitondra ny heviny ny solombavam-bahoaka ny Fianarantsoa Sete Rajoelina. Zany aloha zavatra ohatra ny tsy azo ny saina inoana zany, ny lisitry mpifidy any hafa mihitsy e, fa tsy hoe kaheny misy ny lisitry mpifidy fa hafa mihitsy ny misy ny lisitry mpifidy. Dia ngamba raha olona efa niatrika fifidianana mahafantatra tsara ny misy ny lisitry mifidy anaovana soni rehefa mifidy ianao, fa tsy ohatran'izany hoe kahie cinquante page zay anaovan'olona guise de réception n'la karatra namarinana ny hoe voarainao ny karatra ao. Zany kosa aloha efa zavatra foronina zany, ary amin'izao fotoana zao zany ohatrany hoe ezahana paritaka be le tsao ary mampalahelo, dia olona mahalala sy nianatra no mamitaka an'la vahoaka anatina zavatra toy izany, dia mampalahelo zany toetsain'izany. Fa tsotra ihany ny tanjona antsika, tsy voareporepen'olona amin'ny zavatra diso sy zavatra tsy marina, fa ny atao dia miroso manatanteraka ny fifidianana araka ny voafaritry ny lalàna no hafahantsika manatanteraka an'izany. Miantso ny vahoaka malagasy mba tsy hanarin'ny zoa amin'ny fifidianana. Ny anahy zany ny afatra tsotra ataoko amin'ny vahoaka malagasy zany dia hoe ny zonao a aza vela ho very, tena zonao le mifidy, zonao no mahazo karapifidianana, dia zonao no manatanteraka an'izany fifidianana izany, ary zonao koa ny manara-maso ny safidinao amin'ny lafiny rehetra, fa tsy hoe ny pomba na ny mpanohatra no tsy maintsy arahanao ny heviny, fa maolom-pirenenanao a dia tanterao ny zonao. Tafiditra amin'ny fiomanana amin'ny fanatanterana ny fifidianana filoham-pirenena izay voafaritra tanterana ny 5 novambra 2024 mitohy ny fizarana ny karapifidianana eny anivo ny fokontany samihafa manerana ny nosy.